Hazakazaka fa raha ny fahitany ireo atleta azy kosaindray sy ny mpikarakara ary ramatoa filohan'ny federasiona dia nisotra araka ny eritreretana azy ity fanananana ity ho an'ny atleta dia nambaran'izy ireo fa tsy dia nisy ny mpifaninana matanjaka avy any ivelany nandrasana ka isany naratsy ny vokatra izany ho an'ny federasiona kosa dia nandeha araka ny tokony ho izy ny teny amin'ny lafiny famovozana tamin'ity androany ity tratra kosa ny tanjana hoy ny mpikarakara. Marina fa hoe voalohany ny tenako dia miany koa izany ny fandrindrana an'le hoe performance ny adversaire moa izany iny fantatra hoe misy adversaire ihany teo fa zany hoe tsy dia natanjaka amin'le semi-marathon tamin'ny teo aloha dia somary maivana le ritma ny tsisy adversaire matanjaka zany. Niaraka ihany nareo sy Jean de la Croix teny 67 vao misy ny elanelana zay mihitsy ve le taktika napetraka koa somary hitako hoe reraka izy dia mety nandao anazy aho fa manjary vao mahay Ratsy le performance raha miandry anazy. Inona izany tena hitanao hoe tombonao anao tamin'ile tamin'ny hazakazaka? Tombo moa izany efa hitantsika tamin'ny semi-marathon io fa Jean de la Croix tao aorianako dia mitazoma fotsiny le distance zany dia anao farany izy tsy maintsy hoe tamin'ny hazakazaka tamin'ny ankapobeny tsy nisy ny fanelingelenana ve ho an'ny tômôbila nanaonao ny fahitanao azy? Teo aloha izany tsy dia nisy ihany le tadio aloha fa tao afaranay no misy problème amin'le tômôbila. Ny ankapobeny le andian'ny 150 dia azo lazaina mahafapora eo an'ny fandaminana satria nampiarahana amin'ny marathon nasiana journée verte mba mampihena ny fandehanan'ny fiarakodia to Antananarivo satria io foana moa ny olana rehefa manao hazakazaka an-dalambe betsaka ny fiarakodia to Antananarivo ary tsy voasakana fa mba nisy an'le journée verte mba nampihena azy. Hitako ny any amin'ny ny zareo zay nanao tatra mbola nisy an'ny fiarakodia fa mba afa nihena aloha mba afaka ny hazakazaka tsara ny hazakazaka fa eo lafiny vokatra azo lazaina fa tsy tena tsara ny vokatra satria lasa 2h30 ny vokatry ny voalohany zay hiajanirina zay nefa hatramin'izay eo amin'ny 2h26 eo no 2h25 2h26 eo ny vokatry ny voalohany fa hitanao zany fa tsy misy olona nitariky ary zareo tsisy adversaire matanjaka nitariky an'ny zareo taloha de faly zay satria tena namaly ny antsony rehetra tonga daholo ny mpihazakazaka ny marathon moa izany iny efa hitantsika ny mpikarakara rehetra efa hitantsika ny vokatra nandresy ny malagasy vao mainka faly ihany koa izay noho izany dia faly zay satria totosatsaka ny tsandriava ny zavatra rehetrarehetra ny fanomezana ny loka moa izany dia mbola hian-dalana eo ihany. Marathon international de tanàna tsy tazany ireo atao hoe atleta tena kalaza ty amin'ny faritry ny ranomasimbe andianana na ty afrika tsotra nandeha ila ihany ve le izy dia lasa malagasy ho azy ny fandresena? Tsy sanatria hoe ny malagasy ho azy ny fandresena fa nandresy ny malagasy satria ny malagasy no enjana tamin'ireny olona ireny tsy hoe ataontsika ambanin-javatra le izy hoe ny malagasy nandresy dia hoe sanatria ninona nankaiza le mpivahiny be dia be malagasy ny mendrika na azy ny fandresena dia